Bonjour, salama daholo. Niany za ngamia resaka zavatra mampijanona volo mihintsana. Ohatra manana problème amin'ny volo mihintsana, volonao koa mihintsana, matsoaka, dia amiako solution ana. Hoy anao hoe moaizanao raha aby io. Ianarana. Anao miako gratuit. Alohany andeha volagnako azy dia anao miako gratuit. Nefa za mianatra raha jiaby io faiko vola. Mahefa vola par mois. Mianatra amin'ny africain za. Na za mety. Covid coronavirus za manao fianarana dia mety andeha en Afrique. Dia zao. Tsy dirantsika lalina zay. Fa ny tiako ambara dia zao maloha. Za maro MP. Makasika le atody sy tantely nataoko en direct izy nefa maro olo tsy mahazo. Asa hoe le kamandeza vidéo lava maka problème nareo, asa hoe le fiteninany tsy azonareo, asa hoe le mametra-panontaniana mihitsy ny tsara dia zay tsy haiko. Fa dia maro MP zao, dia maro MP, maro message. Mbola tsy vavaly, misy ana WhatsApp, misy amin'ny page. Dia za koa manana compte, dia maro olo mikoragna aminahy. Dia zao ary, ataontsika azy. Raha misy zavatra tsy mazava aminao, tsy ameko tsiny anao satria za mila miteny côtier. Za miteny côtier, mety anao miteny fitenitsika tsy mitovy, teny malagasy tsy mitovy, dia misy zavatra fomba fiteniko tsy azonao. Dia zao ataontsika azy, raha misy zavatra tsy mazava aminao izy, apetraha amin'ny commentaire fa zalefa amin'ny MP, dia tsy dia mba misy olo afaka magnampy za zegny amin'ny commentaire. Azonao? Tsy dia misy olo afaka magnampy ako dia raha ohatra izy tsy mazava aminao igny apetraka anao question amin'ny commentaire, dia misy olo mirépondre anao, mety misy olo koa afaka mirépondre anao dia magnazava azy dia fagnampiana zegny ny fiainana. Hoy za teo hoe magnefa za amin'ny raha jiaby ambarako anareo, ifaiko vola. Nareo mioko gratuit. Donc atsika aloha ifagnampifagnampy eo fogna. Raha misy tsy mahazo resaka mametraka fanontaniana dia aoka anao zegny ambara. Anao le nahazo resaka, ka fananjo anao le commentaire dia value. Zay mba fiangaviako. Dia ho za hoe volonao mihintsana. Matsoaka ny volo. Ohatra hoe anao zao matsoaka dia tsy hay raha mampihitsana volonao. Raha ohatra anao fa mihintsana volonao, miraraka, matsoaka mipaigna anao, ohatra anao zao mipaigna dia matsoaka be, mihintsana be, tiana ampiasaina. Tiana ampiasaina. Sakaitany. Sakaitany, sakamalaho moa. Tiana ampiasaina. Eno tsara. Azafaly mametrapetra fanontaniana foana fa eno tsara agnazavako azy. Averiko, azafaly mametrapetraka fanontaniana foana fa izy kiraha mba zavaina dia eno tsara. Tiana ampiasaina. Tia ampiasainao afangaro menaka vanio, huile coco, menaka vanio. Tsy haiko aiza tana hitavanao menaka vanio fa afangaronao menaka vanio. Na igny ave atao amin'ny lohanao ao. Raha ohatra zao crépy karaha za ty volonao ty ma crépy. Ka io volonao mitaly anao dia randrano taliana. Taliana dia mirandrana. Dia avela ao foana. Tsy sasana, tsy ambela hoe firy minitra tsy san'izany. Za manao na dia tsy san'izany. Fianarananao tsy zavatra hoe atao firy minitra dia apetaka eo. Dia taliana atao menaka fampiasainao menaka coco, huile coco reny. Menaka vanio dia afangaro an'ity. Totona ty. Zay fetrany, zay hitanao arakaraka menaka ampiasainao zegny, angalanao an'ity. Dia avarinanao ao. Dia izy avy eo amin'izay talianao volonao, igny mampijanona azy. Na tsy taliana aza, dia hosoranao amin'ny hodidao, amin'ny hoditry lohanao. Ile menaka afangaro an'ity, dia igny mampijanona volo mihintsana. Izy koa mihintsana volonao dia mampijanona volo mihintsana. Azontsika? Mijanona zegny volonao mihintsana, ohatra ampiasanao an'ity. Raha ohatra zany za tsy menaka huile coco, za tsy menaka. Dia manoanaka rano ianao, mamana rano.
dia ampandivezina amin'ny rano ty dia izy mangatsiatsiaka igny ataonao amin'ny hododo apetaka amin'ny hododo somary misy fotoana somary mafampana izy dia apetaka amin'ny hododo fa mandalo hely foa izy mafampana apetakana amin'ny hododo aty i ranony sakaitany ampandivezinao izy dia izy mangotraka igny maninitsinitsy mangatsiatsiaka dia igny apetaka amin'ny hododo azontsika dia io indraiky anao magnano azy miala izy nareo avy niteraka regny dia aleo rehefa mirandrana dia tiany atao randranana amin'ny ty ny volo amizay izy tsy mihintsana loatra ok zegny mazava tsara fomba fiteniko tsy aiko tsy azonareo fa maro be olo maro mametraka question maro be nahatra tamin'ny atody sy ny miel tegny dia maro mametraka question tiany atao amin'ny volo mihintsana teneniko eto izy ty mampaniry volo koa mampaniry volo izy rehefa zavatra mafampana dia mampitsiry volo azontsika zay ny atao masoava raha izy tsy misy tsy mazava aminao izy apetraho amin'ny commentaire fa zalefana amin'ny MP fa lasa tara loatra ndraindray ataonao amin'ny commentaire dia misy olo magnampy anao misy olo tonga lohakana dia mirépondre fa zany eky hiezaka za maly fa raha tsy takako dia asamezana tsigny fa maro mandeha misy 513 izy dia MP mbola tsy vavalo amin'ny page nefa za manana MP maro be varotronà regny dia maro MP na mbola tsy vavalo koa dia amin'ny WhatsApp za koa miasa ok dia zay masoava dia zay ny atao